Israel tahun tuan. Selamat datang tuku. Hari Rabaya. Atau kumura-mura. Lengkap tam pastor tam Hernandez ni. Mila lama te vulgo fatrio. Dia misy ny asa atao eto isan'andro fa ahoana ny valiny pasteur ny valiny dia andriamanitra mamaly vavaka ka hatra vorondolo aza ny ova fo lasa voromanga mbola misy tokony esorona ve pasteur mazava ho azy fa mbola misy ro ramanavy ny vorondolo efa lasa fa mbola misy koa ro ramanavy tsy maintsy hoesorontsika amin'izao fotoana izao dia ho atao ahoana indray pastera makasika ny bitro voalavo efa mazava ho azy fa tsy maintsy ho tapahana ny lohany zay mihinana bitro dia mifalia fa loka matsiro io e pastera bitro voalavo ane matetika pastera ka manahirana mitetsika azy na nomandro azy ary ka izao manko ny mahatonga azy tena hoe sarotra raha ho avelanao ho teraka isan-kerinandro raha izany pastera dia nisosikevy dia zao ny hoe aleveno bitro voalavo io mitinatoatsy zany de tsy zao tompo klasy tompo vavy raha nanao antsotsika nandritran'izay taona maro zay teto dia ny olakolana ny rehetrarehetra fa rehefa nanitsy tsika ary nijoro hatramin'ny farana dia mazava ny lalana fa amin'izao fotoana izao nyzavatra nyresantsika sy nytenentsika nandritry ny telo taona teto nyzavatra nyresandreo filoham-pirenena teno ny lalahy zay nijoro tao anatin'ny fahitsiana mamalagasy amin'ny fitiavatanindrazana no tanteraka amin'izao ntsika miteny izao tsy marina ve zany pastera mba meo tiaka re olona e voninahitra azy menareo tiaka vao mai zahay atao mafimafiny anay sotra tompoko tizy maselemea faharoa niova ny lelandry zalahy raha niteny ngiarafatro laza fakimaly tany a mazenga ao ny président ny conseil ao kaikikaiky ao de ozy izy ngiarafatro laza ny hoe zay nge zanaky dada ihany zay nge tsy miala amy dada mihitsy zay nge tena io ny dira reto anatin'ny fanjakany io de ny amelenanay amy dady de nisy anankiray nitsangana atao amin'ny tao amin'ilay fivoriana de mba irao ary ny irany dady teo zay zalahy alo amin'ny manaraka ny anaovana an'izany endre vavany tsy atao be tompoko lasy tompoko vavy fa ny mamerina azy sarotra ny mamerina azy ka io no isaorana satria manefy antsika ny fotoana sy ny andro ary manefy ny hafa koa satria ny hevitra hatramin'izay ireo mpanao politika malagasy fa dia lalandririnina ary zatra n'izany lalandririnina zany dia manao hitsindalana zao tsika miteny zao ary ny any angatahako pastera dia zao hoe oalefa retraite d'office ny goekentita politika eto madagasikara tomaz manomboko zao oalefa retraite d'office tsy angatahana fa atao d'office ny retraite ny mpanao politika ary ho avy ny fifidianana fa nyvahoaka malagasy ny amin'ny retraite azy tsy marina ve zany fa zao kosa na dia zany aza monsieur le maire de raha tsy président ne zany no filoham-pirenena amin'izany tsisy ronono any zalahy e efa mazava fa ry zalahy reo no anosika ny président ampisotro ronono azy sotry ny amaranako azy de tsotra taohatra tsisy otro zany tamin'ny sabotsy teo inona ny zavatra hitranga
ary nametra-panontaniana ny taony ny olombelona rehetra, inona ny zavatra hitranga amin'ny sabotsy? Zavatra hitranga tamin'ny sabotsy ary nitranga tamin'ny sabotsy dia ny fahavonona ny malagasy andray andraikitra no avy ny fireneny tompokilasy tompokovava. Ka amin'izao tsika miteny izao dia mahafaly fa vonona ny miaramila andray amin'ny data tompokilasy tompokovava. Misy sokobe o amahaka anazy rehefa avy eo fa ny angy etansielina fotsiny mekolaglo e, fa misy sokobe o mamahaka anazy fa resy lahatra lay voalaza amin'ny kristian teo manko tsy nivelariny tsara, fa lay voalaza amin'ny kristian teo a de ohatra zao nyfandehan'le izy fa ihany ao ny mpanao gazety rehefa mitsanga rehefa mandehany adevitra ao anatin'ny conseil de gouvernement na ny conseil de ministre zany de ny hoe menaseo ny sadeky ilaza amintsika ny fotoana iverenany data de ozy izy miaramila idina ato anao nge andrakajoelona fa tsy maintsy mivery ny data tompokilasy tompokovava. Volaka ihany anao e, volaka ihany anao e, tsy mandatsa ro tsy mikafara nanarina ihany taloha iseho azy be mokondo ela ny elaka vo ny tiana amarana anazy de zao fotoany dehibe ny amin'ny sabotsy ary alao hery tompokilasy tompokovavy fa modivetiny ny ranona tsakaina koa saia mandray andraikitra araky ny teniny pastera teo de hoe mamaly vavaka Andriamanitra ary mihaino vavaka Andriamanitra ary mihaino antsika Andriamanitra. Mioko amin'ny pastera Andriamanitra tsy andriny ao fa andrasantsika ihany.